Mbola tsara vahoaka malagasy. Hainareo tsara. Azonareo tsara. Tadidinareo. Didier Ratsiraka niteny. Fohazo zao izy koa Madagasikara mandroso. Tsaroanareo zaka nitenen'i Didier Ratsiraka. Fohazo zao vilaniny izy koa Madagasikara mandroso. Satria ino antony? Fa hain'i Didier Didier Ratsiraka zaka programme zaka andeha ataon'i la France miaraka amin'i Andry Rajoelina Madagascar ao. Fa hain'i Didier Ratsiraka jiaby zaka andeha ataon'i la France ndraiky reo Eropeana reo miaraka amin'i Andry Rajoelina sy ny tariny à Madagascar ao. Zany nahatonga izy niteny hoe fohazo zaho raha ohatra Madagascar mandroso. Satria efa hainy jiaby programme-ndreo zaka andeha ataon'i Andry Rajoelina miaraka amin'ny la France à Madagascar ao. Azonareo tsara fa Andry Rajoelina anareo io voakenda amin'ny tendany. Azonareo tsara, Andry Rajoelina anareo io voakenda amin'ny tendany, kendain'i la France amin'ny tendany. Tsy maintsy mana, tsy maintsy maneky ze raha tenenin'i la France izy, fa raha izy raha tsy maneky, tiren'i la France nationalité nazy. Azonareo tsara zany, nationalité français io tiren, angalain'i la France. Boka eo tsy vitan'io, fananana azy jiaby, hitanareo fananana azy jiaby nividiany tamin'ny vola halatra, vola halatra reo nangalariny ta Madagascar reo jiaby, mbola taken'ny la France izy amindreo jiaby, zany mahatonga izy tsy maintsy maneky ze raha tenenin'ny la France, fa izy voakenda amin'ny tendany, satria izy mieritreritra fa hoe la France andeha hanampina anazy jusqu'à amin'ny farany. Fa la France tsy mahaleo manampina anazy jusqu'à farany satria la France faillite, la France faillite, azonareo tsara zany, la France faillite, trosan'ny la France mandia 30 000 milliards trosan'ny la France, la France hitanareo ty fa soty telo ty, fa soty telon'ny eropeana ty la France hitanareo ty, trosan'ny la France mandeha 3000, 30 000, 30 000 milliards. Azonareo tsara zany, anareo izy koa anareo tsy mitsangana, ho hitanareo raha mahazo anareo vahoaka malagasy. Hitanareo tsara a Nigeria, Nigeria atsika miteny zeo io, atsika miteny zeo io Nigeria, korotanareo ao, mila manala filoham-pirenenandreo Dadilahy Tinubu iny, iny Dadilahy Tinubu iny, président Nigeria iny, reo zeo Nigeria zeo, tonga saina reo zeo mifontana, ary jerevinareo tsara fa reo jiaby miaraka amin'ny drapeau sainam-pirenenan'i la Russie, anareo vahoaka malagasy anareo koa tokony mangala exemple raha ataon'i Nigeria, Bangladesh, Mali, Burkina Faso, Niger, anareo jiaby vahoaka azonareo tsara la France fa very l'Afrika. Ok hazava tsara aminanareo zany, tsisy place ny la France koa en Afrique, azonareo tsara zany, anareo jiaby reo, anareo jiaby an mpisolelaka lavabodin'ny la France reo, ho tapitra, ho tapitra anjaranareo. Hitanareo tsara reo, reo gasy gasy reo manao refugié politique am en France eto reo, reo jiaby ne mbola anisany an, reo jiaby mbola anisany système la France. Hitanareo reo gasy jiaby manao refugié politique an en France eto reo an, Reo jiaby ne mbola anatin'ny manano système la France Afrika, la France Madagascar io e. Zany mahatonga anandreo io, reo tsy masaky misokatra vavandreo. Azonareo tsara? Reo miteny hoe Andry Rajoelina, Andry Rajoelina. An? Reo tsy masaky manonona anaran'ny la France. Reo hitanareo io, reo jiaby reo, reo jiaby des diaspora reo. Reo hitanareo refusé politique reo jiaby. Ewa. Reo mpilelaka vodin'ny la France reo. Azonareo tsara zany. Fa la France fa very place en Afrika. Ary io Andry Rajoelina io, io tsy mipetraka ela eo io. Oka zava-tsara aminanareo. Fa izy eo fa kenda. Ary la Russie tsy maintsy hiditra à Madagascar na tiany na tsy tiany. Na tiany na tsy tiany. Ary zaka io fa hain'i Macron. Efa hain'i Macron. Hitanareo bateau, bateau miaramila tonga ta Diego tao iny? Hitanareo iny? A? Hitanareo le bateau miaramila eropeana iny tonga ta Diego tao iny? Reo mila hitetika fa hoe reo mila hipetraka Madagascar ao. Fa reo tsy tafipetraka Madagascar ao satria la Russie fa niteny anareo eropeana l'OTAN anareo asoriko an'Afrika libereko l'Afrika. Zany mahatonga Macron lasa adala amin'ny Poutine. Macron lasa adala izy amin'i Poutine satria ny tenenin'i Poutine zaho tsy mila miady zaho tsy hiady aminanareo fa asoriko amin'ny tananareo l'Afrika. Zaho tsy miady aminanareo nambarany, anareo tsy ampy anakay, natanareo jiaby Europe mitambatra amina mitambatra anareo tsy ampy an'i la Russie fa asoriko foana vilaniny l'Afrika ndraiky vahoaka afrikana ampitsanganiko fa ho hitanareo izy fa nareo jiaby l'OTAN eropeana lavo kiraikiraiky. Zany raha ho avy. Ty Andry Rajoelina io a, ndraiky ry Ntsay Christian, ry Mamy Ravatomanga reo, azonareo tsara, azonareo tsara, ty tady amin'ny tendandreo, tady amin'ny tendandreo, satria reo mieritreritra fa la France io, la France andeha hiarona andreo, Macron hahavita hiarona andreo, fa Macron tsy mahavita miarona andreo. Tiandreo tsy tiandreo Macron tsy mahavita miarona andreo dejà Macron fa tsy nahavita niaro a nitazona Mali Burkina Faso Niger a Macron tsy nahavita nitazona anandreo ke Macron nde vita hitazona Madagascar Madagascar ndraiky la Russie fa nisy accord fa nisy accord reo rango tamin'ny Vita deuxième guerre mondiale fa nisy accord Madagascar ndraiky la Russie. Ary raha io mipetraka ao. Didier Ratsiraka mihaina an'izany. Didier Ratsiraka. Fa Didier Ratsiraka nikendain'i la France an, nambela ny accord iny. Fa la accord io, io tsy, io tsy, io mipetraka ao. Ary la Russie tsy maintsy miditra Madagascar hanala Madagascar amin'ny tanan'i la France. Aza adino zaka teneniko zany. Zany fa vavany Poutine izy fa niteny. Asoriko hoy izy. Afrika asoriko. Zany fa vavanazy. Aza adino zany. Ke teneno amin'i Andry Rajoelina a! Anareo vahoaka malagasy mbola nandra. Fa lerany anareo vahoaka malagasy tonga saina. Mitsangana miaraka amin'ny drapeau-n'i Russie, hita any ambassade de France, hita any ambassade de France malagasy mitsangana miaraka amin'ny drapeau russe, ho hitanareo karakory fandehanany raharaha à Madagascar ao. Karakory fandehanany raharaha à Madagascar ao. Russiana anie mahay tsara. Fa karazan'olo, karazan'olo vitsy an'isa à Madagascar ao ndrô manana monopole à Madagascar ao. Karazan'olo vitsy an'isa, iza karazan'olo vitsy an'isa manana monopole à Madagascar ao? Reo hova reo, reo borizany amboalambo hova reo. Azonareo tsara zaka teneniko zany. Hain'i la Russie tsara zaka zany. Fa la Russie mijery, mijery an'i Andry Rajoelina sy ny tariny Mamy Ravatomanga reo. Fa raha fa avy tena ankity milefa vandivandy. Raha fa avy tena ankity milefa vandivandindreo. Fa anareo Malagasy anareo tongava saina. Hitanareo io? Nigeria, Nigeria, atsika miteny zeo, président Nigeria zeo io, mangitakitaka izy, dadilay fa ho faty amaray iny, Tinubu, fa mangitakitaka izy eo, an, hiditra la Russie, angalan'i Nigeria koa. Aza adinonareo, mitongavanareo saina. Mitongavanareo saina. Hitanareo delestazinareo io a Madagascar io ndraiky rano tapaka io. Misy solution misy solution male manala io delestazy io ndraiky rano tapaka io. Fa reo Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga sy ny Ntsay Christian sy ny tariny reo hôvam-boalambo reo, reo mitsy ndreo tena a manano raha io. Azonareo tsara zany, ampahantrana anareo, ampijaliana anareo, amizay nareo tsy masaky mitsangana, tsy masaky mamaly. Zany anatin'ny te- anatin'ny lohandreo io, zany anatin'ny lohandreo io. Madagasikara io mila miaramila, mila miaramila karaha Mali, Maliana, Burkina Faso, Niger. Mila miaramila mitantana io Madagascar io zao ary mila miaramila compatriote, miaramila mitia tanindrazana fa tsy karaha reo a gendarme général vatatay tsisy zaka vitandreo, général vatatay kam feno général à Madagascar ao fa vatatay jiaby reo jiaby reo, tsisy compatriote zany. Raika aminandreo tsisy compatriote an! Jereo général Segy, aia général Segy amizao io aia an! Zay mila mahita anao général Segy, anao tsy compatriote, anao général corrompu, anao général Segy, zao Luc Hervé zao mitenina an'izany, anao général corrompu anao. Ay anao zeo ay a! Tsy ny dakain'i Andry Rajoelina masy tahinao, anao Général Segy. Kanefa nanao mba ho tanindrana, tanindrana, anao Général corrompu anao. Ewa, anao Segy volaniko zany. Averinao adinanay zaka nataonareo a! Tahikongo, adin, i tsy adinanay zaka nataonareo, Tahikongo eh! Oka zava tsara zany eh! Ary bory zany ambany andro jiaby reny zandarma nitifitifitra reny, reny vahoakan'Ikongo reny. Aza adino zay. Vahoaka Malagasy tsy maintsy miala am-pelatanan'i an la France ndraiky Eropeana ndraiky Andry Rajoelina Ntsay Kristy Ntsay Christian ndraiky Mamy Ravatomanga anareo hova io io borizano mpangalatra io. Tongava saina. Hitanareo zaho Luc Hervé ty. Zaho Luc Hervé ty zao frantsay. Fa zaho contre politika France Madagascar. Zaho frantsay. Fa zaho contre politika France Madagascar. Zaho pour la Russie zao. Zaho pour la Russie zao. Zaho pour Vladimir Poutine 100% 1000% zaho Luc Hervé zaho contre zaho contre Macron zaho contre dirigeant français am politique France Madagascar France l'Afrique zaho contre zaho pour 1000% zaho pour Vladimir Poutine président de la Russie zaho pour zao. Mazava tsara zany. Mazava tsara zany. Andry Rajoelina tady amin'ny tendany. Tsy afaka izy io io. Raha vao mamaly eo izy. Fananana azy raha jiaby mividiny andafy aty, compte banky-nazy jiaby tsy maintsy saisi. Satria io bien mal acquis. Bien mal acquis. Azonareo tsara zaka nangalarina raha jiaby reo. An, reo fananany ia fananany Mamy Ravatomanga reo. Raha vao reo miala eo, reo tsy maintsy atakeny, azo atakeny fanjakana malagasy satria zaka halatra jiaby compte-ndreo am banky. An, fananandreo jiaby hivelona aty zaka boka am fan harena am Madagascar nangalarindreo. Bien mal mal acquis. Ok zava tsara zany. Ok zava tsara. Hitanareo Niger, vahoaka Niger jiaby milanja drapeau-ny la Russie. Milanja drapeau-ny la Russie vahoaka Niger jiaby. Reo tsy fa tsy mila koa France Niger France Afrika. Azonareo tsara ke reo diaspora hita porinareo reo, reo diaspora hitanareo mialokaloka eto am France eto reo, reo refugie politique reo jiaby tsy ankanavaka reo, reo mbola pa manano politique am France Afrika. France Afrika. Ary reo tsy masaky manokatra vavandreo miteny am miteny mikasika momba ny la France à Madagascar satria raha tsy zany reo koa mi degage fa tsy olo kara nanakay. Zaho tsy nangataka nationalité frantsay fa zaho fa fa zaho fa frantsay raha niboaka tanatin'ny kibon'ny mamako. Zaho fa frantsay. Lionakay ty lion'ny la France koa anatiny ato. Azonareo tsara zany. Mitongava saina pory kindindrenindreto. Vahoaka malagasy jiaba kindindrenindreto. Mitongava saina pory. Fa zeo fa tsy fotoanany fanandevozana, fampijaliana. Zeo fa tsy fotoanany. Mitongava tsaina pory kindindrenindreto. Oka zavatsara pory zaka teneniko zany. Tsy zaho Luc Hervé ndro miaina anatin'ny fahantrana velona miaraka aminanareo any. Tsy zaho Luc Hervé, tsy zanako mitsy ndro miaina miaraka aminanareo amin'ny fahantrana velona mahazo anareo any. Kanefa zaho Luc Hervé zaho mbola miady. Zaho miady. Ary zaho miady jusqu'à amin'ny farany. Tsy zaho Luc Hervé sao dia miteny hoe ha mitongava mitongava aty ianao mitarika anay, mitongava aty ianao mitarika anay. Tsy hisy olo manavotra anareo raha tsy anareo tompony. Tsy hisy manavotra Andeha olo andeha hanavotra ananareo raha tsy anareo tompony miaina anatin'io la misère io, io fahantrana velona io. Hitanareo ireo mpanano politika mpanohitra pory reo an? Ry karaha ry Siteny reo, karaha ry ra ia Ravalomanana sy ny tariny reo, reo tsy tia lalapory anareo zany. Siteny zany tsy tia lalapory anareo. Zaka ilain'i Siteny interet nazy personnel. Zaka lay ilain ia Ravalomanana interet nazy personnel. Zaka ilaindreo jiaby reo mpanohitra pory reo interet ndreo personnel. Ary raha fa avy fifidianana an anareo ndro ilaindreo hifidy andreo fa reo tsy tia lalapory anareo fa anareo vahoaka ndreo tokony tonga saina mitsangana. Fa raha fa mitsangana anareo fa ho hitanareo fa tsy maintsy misy olo, tsy maintsy misy olo compatriote mitia tanindrazana mbo hitanareo fa ho hitan'ny masonareo izy tsy maintsy miboaka eo. Fa nareo aza mieritreritra reo mpanohitra reo hoe aa reo mpanohitra, reo mpanohitra, tsisy raha ilaindreo pory anareo, anareo vahoaka raha tsy hoe amin'ny fifidianana andeha hifidy pory andreo. Azonareo tsara zany. Misy firy reo antoko mpanohitra reo, misy firy an? Reo tsisy ataraiky masaky mitsangana mandeha miteny hoe vahoaka aleo tsika mitsangana tsika nareo, anareo mitsangana zahay avy aloha, zahay hitarika aloha. Tsy masaky manao nanzany reo satria interet ndreo, ary reo io misy maro amindreo io isaka matonaly an, zaho matoky zaho mino amindreo jiaby reo natao io siteny io, zaho mino fa io siteny io an misy fotoana izy io an miresaka amin'i Andry Rajoelina an ambadimbadika any, zaho mino, zaho mino natao io siteny io misy fotoanany izy io miresaka amin'i Andry Rajoelina ambadimbadika any fa manao sariny an. Mpanohitra. Mitongava jery, mitongava saina pory, mitongava saina pory, zay raha ambarako anareo, zay raha ambarako anareo. Hitanareo Madagascar ao misy ambassade. Misy ambasadin'ny Russiana ao. Hitan'ny hitan'ny ambasady jiaby zaka ataon'i Andry Rajoelina sy ny tariny à Madagascar ao. Hitan'ny ambasadin'ny Russiana zaka ataon'i Andry Rajoelina pory io sy ny tariny zaka ataondreo miaraka amin'ny la France ao à Madagascar ao. Awa, azonareo tsara, ino ma nahatonga hoe aa. Ia ma le tia manangitratra amin'ny tany Angletera tany mpanano kolikoly iny? Ino ma mahatonga anazy iny a somary naboakandreo? Satria misy fanarana tao. Misy fanarana nataondreo tao satria anaran'i Andry Rajoelina voatonona a tanatin'iny afera iny. Iny afera nataon'i Romy iny, anaran'i Andry Rajoelina voatonona tao. Ke raha ohatra Andry Rajoelina tsy maneky An, reo hitrandraka, hitrandraka harena bôjo à Madagascar ao, ho hitanareo fa io afera io tsy maintsy mitohy fampinaneman'ireo foana reo. Misy raha ao, misy raha ao. Zany mahatonga izy somary navoakan-dreo kely, de amizay hoe ha, niboaka fa ao misy, misy raha ambadikin'io ao. Hoe raha tsy maneky ianao ty vehivavy ty, ty coincenay. Ewa. Tsy maintsy ekenao ze raha angatahinay. Zany raha ao ambadikin'io ao, ao ambadikin'io ao. Eropeana tsy mamosimosotra olo voatazona andreo zany raha tsy misy raha ambadika ao, misy zaka ambadika ao. Aza adino zay. Tsaratsara jiaby atsika jiaby fa zaho hitanareo zaho miasa io. Ewa. Raha tsy miasa anao tsy maharaka ny namanao. Azonareo tsara zany. Mitongava saina. Mitongava saina fa la France efa very fa tsy manjaka koa an'Afrika. Firenena anjakaindreo ohatran'ny io karaha hoe Madagascar io. Ewa. Ary raha mbola io Andry Rajoelina io eo, hitanareo île éparse io, io tsy azo. Ewa, io tsy azo. Io mila filoha pirenena karaha filoham-pirenena maliana Assimi Goïta, karaha Ibrahim Traoré, karaha Général Tiani. Azonareo tsara, mila filoha compatriote zay vao azo io île île éparse io. Fa la Russie miamby, efa miandry, efa miandry la Russie, atsika miteny zao io fa miandry coup foana izy. Miandry top foana izy hi-degager an hi-degager ny la Russie an'i Rajoelina sy ny tariny reo satria hain'i la Russie hain'i Poutine tsara anie hain'i Poutine tsara fa an'i Rajoelina io ne esclave de salon esclave de maison esclave de salon la France Andry Rajoelina ndraiky Mamy Ravatomanga ndraiky Ntsay Christian boka Avaratrapory io e. Hain'i la Rosia tsara, hain'ny ambasady ambasadin'ny Rosiana. Ok azava tsara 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 jiaby atsika jiaby. Tsara tsara jiaby atsika jiaby.